Tonga soa eto amin'ny Acoustic Gasy, ny hira ianarantsika izao dia hiran'i Nani, ny lohateniny Hiraina. Alors tonga dia atomboka. Ny intro misy manomboka amin'ny B majeur. Ok? B majeur tsotra. Tazomina 4 temps iny. Dia rehefa tapitra izay misy mélodie. Ok? Iny e. B majeur ihany, hitanao fa F dièse B D dièse ireny an, fa ovana fotsiny ny fitendrena azy ambony kokoa. B majeur, dia rehefa eo F dièse miaraka amina basse na B. Ok, ity izao ny F dièse majeur, F dièse, A dièse, C dièse, fa basse na B, B. Tsy mijanona ela eo fa tonga dia maka ato amin'ny E majeur ny tanana droite, ny basse mbola mijanona eto amin'ny B. Zay. Tapitra izay an, dia misy passage indray. Ok, iny. Eo izao tsika izao, iny an, B miaraka amina basse-na D dièse. B majeur fa basse-na D dièse. Dia tsy mijanona ela eo fa. Ok. Ity afaka antsoina hoe C mineur 11 raha ohatra ka izay no itiavanao antsoina anazy. Ny mahatonga anazy 11, ity izao mahatonga anazy hoe 7, C, C mineur 7. Dia ny mahatonga anazy 11 dia ny ity F dièse ity. Ok. Zay. Manomboka eo amin'ny basse na C dièse ianao, dia rehefa eo maka ato amin'ny basse na E, dia rehefa eo basse na F dièse. Ok. Zay tianao tianao iantsoana an'iny mety daholo fa ty tanana droite ty fotsiny tazomina zany e. Dia rehefa eo. Ok. Dia makany amin'ny B majeur. Tazomina 4 temps iny fa mélodie ny anaovana azy. Ok, zay. Le B ty fotsiny zany maka maka ato. Zay. Tapitra izay manomboka any amin'ny couplet amin'izay. Dia ny couplet B majeur ny eto ambony. Rotsy rotsy, ok. Rotsy rotsy tambitamby. C dièse mineur 7. Ty B ty mahatonga anazy mineur 7. Ok. Jerevo le accord. Dia avy eo fifaliana B miaraka amina basse na D dièse efa hitantsika ity B a, basse na D dièse. Fifaliana mananamby. Ok. Iny eo amin'ilay mananamby mana tia C dièse mineur 7. Efa hitantsika dia rehefa eo mankany amin'ny F dièse 7. Ity izao ny F dièse majeur. Dia rehefa eo asiana an'ity E ity izy dia lasa 7. Ok. Dia rehefa avy eo, eo amin'ilay nohiraina B majeur hatrany. Aty aza matahotra an'ilay accord lava be mipetraka eo ianao fa F dièse 9 miaraka amina basse-na A dièse izy ity. Ok. Ohatran'izao izao ny F dièse 9. F dièse, A dièse, C dièse, dia E, dia ity E ity mahatonga anazy hoe 7, dia rehefa eo asiana an'ity G dièse ity izy, dia zay mahatonga anazy hoe 9, ok, le deuxième intervalle, zay. Dia ny ataonao a, atao basse-na A le izy, ok, ity zao ny F dièse 9 a, dia atao basse-na A dièse, zay fotsiny le izy, zany hoe no ilaina hatrany, ok, F dièse 9 miaraka amina basse-na A dièse, hatrany hatrany, aty A Ad 9 a dia ty B ty mahatonga anazy ad 9 ok ty B ty hatrany de reveo eto ok ty a G dièse augmenté ohatran'izao zao G G G dièse majeur de le cinquième intervalle aty ampiakarina demi ton de lasa augmenté de reveo tsy mijanona eo aloha fa makany amin'ny G dièse ianao ok G dièse majeur tapitra izay a G dièse mineur fa basse-na C, C dièse hiraina hatrany hatrany zay aloha ny henoko fa raha mahay zavatra hafa ianao dia izay henonao no tendreo aty izao ny G dièse mineur ty ty B ty mahatonga anazy mineur ok dia rehefa avy eo atao basse-na C dièse. Hiraina hatrany hatrany dia tazomina hiraina hatrany any dia rehefa eo parany any tia E majeur miaraka amina basse-na G dièse. Ohatran'izao zao ny E majeur, ok, fa atao basse-na G dièse. Amparany any F dièse miaraka amina basse-na A dièse, ok, F dièse fa basse-na A dièse. Zay. Dia mitohy le couplet mankany amin'ny couplet faharoa dia mitovy daholo ny accord ampiasaina ankoatry ny any amin'ny farany. Dia izany hoe tonga ao amin'ny Hiraina hatrany hatrany, mbola mitovy iny dia rehefa avy eo miova amin'izay Hiraina hatrany am-parany any. Ok, izay maha samihafa azy. Ity a, B miaraka amina basse na F dièse, efa hitantsika tany amin'ny intro izy ity, ity izao ny B majeur fa atao basse na F dièse. Ok, hiraina hatrany am-parany ihany. Tazomina ilay basse na F dièse fa ny tanana droite mankany amin'ny E majeur. E majeur fa basse na F dièse. Ok, zay. Rehefa tapitra izay, mankany amin'ny refrain amin'izay ianao, dia eo amin'ny refrain. Hiraina. Iny efa hitantsika teo iny. B miaraka amina basse na F dièse, dia rehefa avy eo E miaraka amina basse na G dièse, efa hitantsika koa iny, dia rehefa avy eo F dièse miaraka amina basse na A dièse. Hiraina. Dia rehefa avy eo isan'andro izao. B majeur 7. Ok, ty A dièse ty mahatonga anazy majeur 7. Isan'andro izao hiraina, dia rehefa avy eo ny anaranao. G dièse mineur 7. Ok, ty F dièse ty mahatonga anazy mineur 7. Dia rehefa avy eo C dièse mineur 7. Ahatsiarovako fa mamy, efa hitantsika ity. Ok, dia rehefa avy eo ny mitia anao, na ahatonga aman-tsara kokoa, ny mitia anao hatrany. Aty E miaraka amina basse na F dièse, E fa basse na F dièse. Dia rehefa avy eo hatrany F dièse 7 efa hitantsika ity. Ok, na fenoina. Dia miverina indray. Isan'andro izao hiraina ny anaranao. Dia rehefa avy eo ahatsiarovako fa mamy. Dia accord vaovao. Dia eto Ny mitia anao à E mineur 9. Ok. Ohatran'izao zao ny E mineur, E A G B, dia rehefa avy eo asiana an'ity D ity izy a, dia lasa mineur 7, dia ampiana an'ity deuxième intervalle ity izy a, ilay F dièse, dia lasa E mineur 9. Ny mitia anao hatrany. Dia tazomina le tanana à droite ity e. Ity izao G majeur 7 izy ity. Ity F dièse ity mahatonga anazy G majeur 7. Fa ny basse maka ato amin'ny A. Dia izany hoe G majeur 7 miaraka amina basse-na A. Ok. Ny mitia anao hatrany. Zay. Ya, dia rehefa eo rehefa tapitra izay mankany amin'ny couplet fahatelo sy ny couplet fahefatra. Dia rehefa mama- rehefa mamarana an'ilay couplet fahefatra.